Miaravantsika fiangonana Tana City Community manantena hoe nanana herinandro nafinaritra nareo. Betsaka ny fiangonana efa manomboka miverina miaraka mivory tao aorian'ilay déconfinement progressif iny faraka ny fandresantsika dia mimpahafantarina antsika ety ihany roviana indray tsika no miverina miaraka mivory. Tsapanay nefa fafahendrena aloha ny miandry sy mijery ny fisotron'ny raharaha mandritra ny herinandro vitsivitsy ho avy. Androantsika nomboka hiaraka hijery ny bokin'ny asan'ny apôstôly izay ho ataontsika mandritra ny herinandro vitsivitsy. Tena fotoana mety tsara ho antsika izany amin'ny mahafiangonana antsika. Tamin'ny herintaona isika niaraka nijery ny filazantsara ny Jaona, no izany dia mbola mazava tsara ao anatin'ny lohantsika ny fahafantarana ny filazantsara. Ary voaroa herinandro lasitsika izay niaraka nankalaza ny Paska. Ny bokin'ny asan'ny apôstôly dia tantaran'ny niantombohan'ny fiangonana voalohany dia tsy haiko nareo fa za tena malahelo ny fiarahantsika. Alahady fahenina ny amin'ny tsy ny aonantsika izao fa fotoana ihany koa nefa mety hijerevantsika sy andiniantsika ny amin'ny fiantombohana na ny niantombohan'ny fiangonana voalohany sy hijerentsika ny fiatraikan'izany amintsika amin'izao fotoana izao. Vanampin'izany satria isika samy mitokantranontsika avy amin'izao fiompoan'izao dia teampaherantsika hoe ndao hibanjana an'Andriamanitra tsika. Betsaka ny vaovao eran'izao tontolo izao, ny fanamariana, ny olona miresaka eny an-dalambe momba an'ity valanaredina Covid-19 ity. Maro amintsika misairana amin'ny fahaverezan'ny asa aman-draharaha ary tena hoe miezaka ny mitady izay ahafahana miverina. Sasany amintsika mametra-panontaniana sy manahy misalasala ny amin'ny izay mety ho avy. Amin'izany rehetra izany nefa dia mampahery antsika hibanjina an'Andriamanitra ka hikatsaka ny tavany hatrany. Tamin'ny herinandro dia tena nampahery ihany ny namaky ny bokin'ny Matthieu toko faharakely ambin'ny folo andininy fahavalo amby roapolo hatramin'ny fahatelopolo izay mivaky hoe mankanesa ty amika anareo rehetra izay miasa fatratra sy mavesatretana fa izaho no hanome anareo fitsaharana entony ziokako ka mianara amiko fa malemy fanahy sady tsy miavonam-po dia ahita fitsaharana ho an'ny fanahinareo ianareo. Fa mora ny ziokako ary maivana ny entako. Ny fomba iray himpanjinana an'Andriamanitra dia ny mamaky ny teniny. Ny asan'ny apôstôly dia mirakitra toko 7:20. Teampahery antsika mba hamaky toko iray isan'andro manomboka androany. Ho ampatsiahivina eny amin'ny page Facebook ihany ny toko tokony vakiantsika. Dia noho izany rehefa mamaky tsika dia amin'ny herinandro tsika rehefa tonga ny lahatoa izao dia efa nahavita hatramin'ny toko 7 tsika. Afaka manasa olon-kafa ihany koa ianao na amin'ny ankohonana namana hiaraka hifampizara sy hifampivavaka ny amin'ny zavatra novakiantsika teo. Dia ndao ara-tombontsika ny tenin'Andriamanitra. Sokafy ao amin'ny asan'ny apôstôly toko voalohany ny baibolinao dia ndao vakiantsika manomboka ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo aloha. Ry Teofily, ilay boky voalohany dia nosoratako ny amin'izay nataon'i Jesosy sy ny nampianariny. Hatramin'ny andro nampiakarana azy rehefa nodidina tamin'ny fanahy masina ny apôstôly izay novidiany sady niseho koa tamin'ny famantarana maro tao aorian'ny jaliany fa velona izy. Ka niseho tamin'ny 40 andro izy ary nilazany amin'ny fanjakan'Andriamanitra. I Lioka nanoratra ny bokin'ny asan'ny apôstôly ary eto izy dia miresaka an'ilay boky teo aloha, izany hoe ny filazantsara ny Lioka. Io ilay hoe boky voalohany miresaka momba ny asan'i Jesosy sy ny fampianarany rehetra, ny amin'ny zavatra nataony sy nolazainy nandritra ny ministerany tetỳ an-tany. Ohatra ny amin'izany ny fanasitranana ny marary, ny nandroany demonia sy ny fampianarana. Ty boky faharoa ty dia mitohy amin'ny asan'i Jesosy avy eo amin'ny toerana eo ankavanany iray sy ny fampianarana. Noho izany dia ampahany faharoany amin'ny asa soratry Lioka izy ity. Eto am-panombohany Lioka dia miresaka amin'ny Teofilo. Teofily dia kristianina izay te halala bebe kokoa ny amin'ny fiandohan'ny fiangonana kristianina. Hany ka nanoratany Lioka boky izy ahafahany manampy azy sy ny hafa toa azy hanana firaketana azo antoka ny amin'ny niandohan'ny kristianisma. Ety am-piandohana dia hitantsika fa ny finoana kristianina dia momba an'i Jesosy. Jesosy no ifantohan'ilay boky voalohany, ny filazantsara araka ny Lioka. Ary Jesosy ihany koa no ifantohan'ilay boky faharoa, ny asan'ny apôstôly. Momba an'i Jesosy daholo no boky rehetra ao amin'ny baiboly raha ny tena marina. Jesosy no lohan'ny fiangonana. Izy no lalana mankany amin'ray araka ny voalaza amin'ny Jaona 4:12 andininy fahenina.
Ka zay no ampidiran'ity boky ity fa ndao jerentsika ny toromarika nomeny an'ireo mpianany avy eo amin'ny andin'ny faefatra. Ary raha niara-ny angona teo aminy Jesosy dia namepetra azy tsy hialany Jerosalema fa hiandry ny teny fikasany indray izay efa harenareo tamiko izy, fa Jaona nanao batisa tamin'ny rano fa ianareo kosa atao batisa amin'ny fanahy masina rehefa afaka andro vitsivitsy. Toizantsika amin'ny andin'ny fahavalo, fa azo hery ianareo amin'ny ilatsahan'ny fanahy masina aminareo ary ho vavolombeloko any Jerosalema sy eran'ny Jodia sy Samaria ary hatramin'ny faran'ny tany. Ary rehefa nilazany Jesosy dia nakarina izy raha mbola nijery izy ireo ary nisy rahona nitondra azy ka tsy hitany masony intsony izy. Tamin'ny andron'ny Pasika teo dia nankalaza ny nitsanganan'i Jesosy Kristy tamin'ny maty isika. Taon'izay dia niseho tamin'ireo mpianany sy ny maro hafa izy araka ny ambaran'ny soratra masina. 20 andro teo no nanelanelana ny aladin'ny Pasika sy ny Ascension na ny fiakaran'i Jesosy tany an-danitra araka ny vakitsika ihany koa. Nandritra ny 20 andro teo dia hitantsika eo amin'ny andiny voalohany amin'ilay bokin'ny Lioka sy ny asan'ny apôstôly fa Jesosy dia naniraka ny apôstôly sy ny mpianatr'ireo hitondra ny filazantsara any amin'ny firenena rehetra. Dovakitsika teo izy niresaka tamin'ny mpianany ka naniraka azy ireo mba ho vavolombelona ary hitondra ny vaovao ny amin'ny zava-bitan'i Jesosy any Jerosalema, Jodia, Samaria ary hatramin'ny faran'ny tany. Nandritra io fotoana io ihany koa dia nanana fotoana nampianarana azy ireo ny amin'ny fanjakan'Andriamanitra izy araka ny lazain'ny andin'ny fahatelo. Avy eo Jesosy dia nilaza azy ireo ny amin'ny tranga vaovao dia niandraisana izy ireo ny fanahy masina. Ny toromarika nomeny dia tsy hiala ao Jerosalema sy hiany satria atao batisa amin'ny fanahy masina izy ireo ka azo hery ahafahan'izy ireo manatanteraka ny hiraka izay nampanaoviny Jesosy azy. Mateo 7:20 dia milaza momba an'izany hiraka izany hoy izy hoe mandeha ihany ianareo dia ataovy mpianatra ny firenena rehetra, manaova batisa azy amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina sady mampianatra azy hitanina izay rehetra nandidiko anareo. Aorian'ireo andinindreo dia voalaza fa taorianan'ny akaran'i Jesosy tany an-danitra dia nakao Jerosalema izy ireo. 10 andro no manelanelana ny nanatrehan'izy ireo ny akaran'i Jesosy tany an-danitra sy ny Pentekosta. Nandritra an'ireo 10 andro ireo dia nifidy amin'ny Matiasy izy ireo an'olo an Jodasy ilay namadika an'i Jesosy izay efa maty. Tao anatin'izay dia nanolo tena mivavaka izy ireo. Dia ndao toizantsika ny famakiana amin'ny asan'ny apôstôly toko 2:1. Ary noho ny tonga ny andron'ny Pentekosta dia teo amin'ny fitoerana iray izy rehetra ary nisy feo tonga tampoka avy tany an-danitra toy ny rivotra mahery mifofofo ka nanendrika ilay tranony angonana. Ary nisy lela maro mitarehinafo nisy eo taminy izay nizarazara ary nipetraka tamin'izy rehetra isan'olona izany. Ary samy fen'ny fanahy masina izy rehetra ka dia niteny tamin'ny fiteny maro samihafa araka ny nampitenena ny fanahy masina azy. Ary nisy jiosy mpivavaka tsara nitoetra tany Jerosalema avy tany amin'ny firenena samihafa rehetra ambanin'ny lanitra. Ary noho nirezany feo izany dia niangona ny olona maro ka verevitra fa samy nare azy ireo niteny tamin'ny fiteniny avy izy rehetra. Dia talanjona sady gaga izy rehetra ka nanao hoe indreo tsy galiliana va ireo mitenindreo? Koa ahoana no andrenesantsika amin'ny fitenintsika avy izay nahabe antsika? Dia Parsiana, Mediana, sy Elamita ary mponina ny Mesopotamia sy Jodia sy Kapadokia sy Ponto sy Azia sy Frigia sy Pamfilia sy Egipta sy ny tany Libia izay manodidina ny Kirena ary vahiny avy any Roma na jiosy na proselita, Kretana sy Araba. Koa nandrenesantsika ireo miteny amin'ny fitenitsika avy ny asa lehibe ataon'Andriamanitra. Dia talanjona izy rehetra ka nihanahana sady niresaka hoe ahoana no tokony ho hevitra izany, fa ny sasany ny omeka nanao hoe lion divay mamy ireo. Ny zavatra vakitsika eto dia mirakitra ny zavatra niseho tamin'ny andron'ny Pentekosta. Ny Pentekosta dia 50 andro taorian'ny Pasika, ny fitsingerenan'ny taonany tamin'ny nanomezana ny lalàna teo amin'ny tendrombohitra Sinay. 50 andro taorian'ny nahafatezan'i Jesosy sy ny sorona Pasika no nanomezan'Andriamanitra ny fanahy masina. Ny fanahy masina ao amin'ny fanekena vaovao no lalàna tao amin'ny fanekena taloha. Ny kristianina dia tsy eo ambanin'ny lalàna Mosesy fa eo ambanin'ny fanahy masina. Ny fanahy dia manatanteraka ny lalàna. Raha mandeha araka ny fanahy isika dia manatanteraka ny lalàn'i Mosesy nefa tsy eo ambanin'ny lalàna. Ny tranga zavatra izay vakitsika amin'ity andalan-tsoratra masina ity dia manampy antsika azo ny fiasan'ny fanahy.
Ny rivotra dia maneho ilay fiainana sy ny angovo entin'ny fanahy. Zany hoe ny fanahy dia mpanome aina. Ilay afo dia maneho ny fahamasinan'ny fanahy sy ny asany izay manadio. Zany hoe ny fanahy no manadio. Dia hitantsika fa io famelona ny fanahy io dia nahatonga azy ireo niteny tamin'ny fiteny samihafa ka nahatonga an'ireo olona samihafa fiaviana nandre azy ireo nanambara ny fahatsaran'Andriamanitra tamin'ny fiteny avy. Io fahazona miaraka izay ataon'ny fanahy io dia maneho ilay fiombonana lehibe izay ateraky ny fanahy eo amin'ny vahoakan'Andriamanitra. Mitohy manazava an'izany eo amin'ny toko 2:2-7 sy ny tohiny. Ary izy leorina aharitra tamin'ny fampianaran'ny apôstôly sy ny fiombonana sy ny famakinan'ny mofo ary ny fivavahana dia raiky tahotra ny olona rehetra teo. Ary fahagagana sy famantarana maro no nataon'ny apôstôly. Ary izay rehetra nino dia ny ray toerana sady niombonany avokoa ny fananany rehetra. Ary namidiny ny tanany sy ny fananany ka nozarainy tamin'izy rehetra arak'izay nilainy avy. Ary dia niraisany isan'andro izy ka nazoto nankeo an-kianjan'ny tempoly ary namaky mofo tao an-trano ka nihinan-kanina tamin'ny fifaliana sy ny fahatsoram-po. Niteran'Andriamanitra sady nahita fity tamin'ny vahoaka rehetra ary ny olombonjena dia nanampiany tompo isan'andro ho isan'ireo. Ny bokin'ny asan'ny apôstôly dia mamarina ny ministeran'i Jesosy tenty an-tany ary manomboka ny asan'ny fiangonana. Tsy haiko nareo fa tena nafinaritra ilay niara-nijery ny bokin'ny Jaona tamin'ny herintaona. Ny bokin'ny Jaona sy ireo filazantsara hafa dia mirakitra ny fahaterahan'i Jesosy, ny fiainany, ny fahafatesany ary ny fitsanganany tamin'ny maty, ny marain'ny Paska, fotoana ny fasana, ny sandratra Jesosy ary hitantsika ny hevitra izany tamin'ny marainan'ny Paska teo. Fa ny zavatra novakiantsika ny maraina dia tena mampientanentana amin'izao isika miaraka mijery ny bokin'ny asan'ny apôstôly izao. Mampientanentana ilay izy satria eto isika ao anatin'ilay tantara, isika ny fiangonana dia tsy trano fa olona. Ireo filazantsara dia mirakitra ny zavatra nataon'i Jesosy sy ny fampianarany. Ny asan'ny apôstôly kosa dia momba ny zavatra notohizany natao fony izy niakatra tany an-danitra. Isika izasy anao dia ny rahana mba hanao ilay asa mahagaga izay natomboka Jesosy izy tenany tamin'izy tetỳ an-tany. Mizara laiva vao mafaly ny amin'ny zava-bitan'i Jesosy Kristy. Andriamanitra nandefa ny zanalahy tokana Jesosy Kristy tetỳ amin'izao tontolo izao mba hiaina fiainana tsy nisy ota, fiainana tonga lafatra, fiainana izay tsy ho vitantsika olombelona tsotra ny miainan'izany. Avy eo izy maty teo amin'ny toerantsika, nivezatra ny fahotantsika rehetra teo amin'ny hazo fijaliana izy ary nandofeny ny saran'ny fahotantsika. Izay ilay sorom-panavotana lehibe ny amin'ny fahotako sy ny fahotanao rehetra. Dia takalmo izay dia nomeny fahamarinany tsy misy pentina isika. Niverina amin'ny laona ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra. Maty izy ary 3 andro avy eo dia nitsangana tamin'ny maty ho fanehoana faneken'Andriamanitra ary nankasitrahan'Andriamanitra ilay fanatitra. Noho izany dia nandresy nerin'ny fahafatesana izy. Raha toa ka manaiky izany isika dia tonga zanak'ilay Andriamanitra velona. Androany maraina isika dia mamaky ny amin'ny fandrotsahana ny fanahy masina. Tsy tranga ny zavatra ara-tantara niseho tamin'ny fiangonana voalohany fotsiny izany fa ny fanahy masina dia velona sy miasa ary miaina ao anatin'ny mpino rehetra. Ao amin'ny Efesianina 1:7 Paoly dia milaza amin'ny fiangonana tao Efesosy. Ao amin'ny 1:7 ao aminy koa ianareo rehefa renareo ny tenin'ny famarinana dia ny filazantsara famonjena anareo. Eny ao aminy koa ianareo rehefa nino no nasiana tombokase tamin'ny fanahy masina araka ny teny fikasany. Manana ny fanahy masina isika. Ny fanahy masina dia isan'ireo persona telon'ny Trinité. Ao amin'ny Jaona 2:9-9 ny fanahy masina dia voalaza fa ilay mpampionona hafa. Amin'ny dika teny King James ilay izy dia hoe mpampionona hafa izy. Olona no resahany eto. Ary tena hainy tsara izany. Ny dikany amin'ny teny hafa ihany koa dia hoe mpananatra na mpanampy na mpisolovavo. Ireo famaritan'ireo dia mifono hevitra fampahirezana, fitsonjovana, fanohanana sy fanampiana. Izany rehetra izany dia sitrahintsika ankehitriny amin'ny alalan'ny fitoeran'ny fanahy masina eo amin'ny fiainantsika. Dia resaka kely momba n'ilay teny hoe hafa ao amin'ilay hoe mpampionona hafa. Jesosy no mpampionona voalohany ary ny andraikitra ny fanahy masina dia ny maneho ny asa fanompony. Izany dia midika fa rehefa mijery ny zavatra nataony isika ny amin'ny fitiavana, ny amin'ny fiahiana, ny faharetan'ny fampianarana, ny fahamatsiny ho famelomana ny
mpianany nandritra ny telo taona tamin'ny nanom-pony azy ireo dia tokony raisitsika ho tena zava-dehibe sy trahintsika ny tiany tompontsika lazaina amintsika rehefa miresaka momba n'ilay mpampionina hafa izy. Ny bokin'ny asan'ny apôstôly dia boky momba ny fiangonana. Inona ny fiangonana? Mampalahelo fa rehefa mijery ny fiangonana manodidina antsika isika dia matetika mihevitra hoe club social na antoko politika izy ireo, na hoe toerana ankafizana ny fombafomba mpivavahana fotsiny. Ny bokin'ny asan'ny apôstôly nefa dia mampiseho antsika fa eo amin'ny fiangonana no misy zavatra miseho. Famakiana ny soratra masina, fanendrena olona amin'ny fitariana, fivavahana sy fiaraha-miombona na fiombonana. Ny bokin'ny asan'ny apôstôly ihany koa dia mampiseho antsika fa ny fiangonana dia fikambanan'ny olona navotana izay asan'Andriamanitra mikery lehibe eo anivony. Eto isika dia mahita ny fiangonana nandray ny hery anatanterahany an'izany. Ary amin'ny herinandro avy dia ho jerentsika ahoana no fandrosoan'ny fiangonana amin'ny fandresena ara-panahy manoloana ny fanoherana mahery vahy. Ahoana ny fielezan'ilay hafatra ary ahoana no hanoheran'ny fiangonana na hiatrehan'ny fiangonana n'ireo fanamby rehetra alefan'ny Satana. Ary ity no faratampony. Ny asan'ny apôstôly dia miresaka momba ny hoe tokony ho inona na tokony ahoana ny fiangonana, fa tsy hoe sahala amin'ny ahoana fotsiny ny fiangonana taloha. Isika ny fiangonana olom-bovonjin'Andriamanitra manohy ny asany ety an-tany, ety amin'izao tontolo izao miaraka amin'ny fanampin'ny fanahy masina. Ndao hiaraka hivavaka isika. Misaotra ny amin'ny teninao anay anio maraina, misaotra ny amin'ny fanahy masina. Raha mamaky ny teninao izahay mandritra ny herinandro, fanahy masina aoka ianao no ampientanentana anay ao anatin'ny famakivakiana ny bokin'ny asan'ny apôstôly. Mangataka izahay mba hanokafanao ny masonay amin'izay iantsonao ny fiangonana marina Tompo sy ny fomba nampitaovanao anay ahafahanay manantanteraka an'izany antsonao izany. Dia misaotra Jesosy eo. Amen. Ndao hiara-entana amin'ny famakiana toko iray isan'andro tsika ary andao atoky an'Andriamanitra mba hiteny amintsika amin'ny fomba famakiantsika ny antsony anatin'izany amin'ny fiangonana Tanasity Community atsika. Tiako faranana amin'ilay vavaka nataon'ny Paoly ho an'ireo Efesiana ao amin'ny Efesiana toko 7 ny androany. 9:20 mba homeny anareo araka ny haren'ny vonahiny ny mba ho atanjahana fatratra amin'ny fanahiny ny toe-panahinareo, mba hitoeran'ny Kristy eo amponareo amin'ny finoana ka hamakasy olona mafy amin'ny fitiavana ianareo, mba ahaizanareo mba amin'ny olona masina rehetra ny ahafantatra tsara izay sakany sy lavany ary ahavony sy alaliny ary ahalalany fitiavan'i Kristy izay mihoatra noho ny fahalalana mba hamenona anareo amin'ny fahafianoan'Andriamanitra rehetra. Ary amin'izay mahay manao mihoatra noho ny zavatra rehetra, eny mihoatra lavitra noho izay rehetra angatahitsika na iverintsika azy, araka ny hery izay miasa ato amintsika, ho azy ny voninahitra ao amin'ny fiangonana sy ao amin'ny Kristy Jesosy hatramin'ny taranaka farany indrindra. Mandrakizay. Amen. Misaotra Tompo.